Ho afaka bac ianao Rasefo a! Amen! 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 Yao, Cheikh-Ma no mizozo ny fampianarana androany philosophie ny taranja ka manasa antsika rehetra ary hifatoka tsara daholo e! An! Raha ohatra ka mbola manam-potoana kely dia ataovy akaikikaiky ny eau vive retraretra iny. Ny olombelona sy ny fiarahamonina. Lesona tsika androany. Ka manasa anao ho zara sefo mba tsy hitoka-monina. Misy tsy hay dia mba manontany. Raha fehezina ny filozofia moraly dia zao, mahakasika ny safidim-piainana sy ny manodidina anao, zany hoe foto-kevitra ijoroana, ny fitondran-tena eo anatrehan'ny fiarahamonina sy ny manodidina ny tena. Inona moa ny fiarahamonina? Iza ny malala? Vondron'olona miara-miaina ary voafehin'ny lalàna. Azon'i Rasefo ve sa ty tsy makobo? Haiko zany ramose a! Zany ve tsy ohatran'ny trondro iray dobo? Ka efa natomboka iny de aleo hitohy, ohatran'ny fanalavana ny hena hono de kitoza. Tsy azontsika ialana ny fiarahamonina, manana andraikitra goavana amin'ny fanorenana azy ny olona. Ho fampivoarana ara-tsaina, eny ara-panahy, mitaiza sy mampitombo koa iny kosa efa hain'lah. Jereo amin'lah rehefa matsaka e, tsy maintsy milahatra, raha tsy zay voadaka e. Izy mampahafantatra ny tsara sy ny ratsy, manome fitiavana sy koly, sa ahoana ry natsy? Manampy amin'ny fahaiza-miaina, mba ho tompon'andraikitra, hanana ny maha izy azy, tsy hozongozona, firarazan-dalàna misy eto amin'ny tanàna, ny lalàna politika sy ny lalana moraly. Mombamomba an'iny angamba efa haintsika dia miova io araky ny toerana izay misy antsika. Ny tanjona dia mba tsy hanaonao foana ny sipa sy ny bandy izay tsy voafehy mantsy hono dia olon-dia hoy zoky kaonty. Miantoka ny filaminana ara-tsosialy izy, tandremo fa mahavoasazy ny tsy fanarahana azy iny. Ka ny famintinana angamba dia zao, samy manana ny tsara sy ny ratsiny fa izay mety atao. Aza mitompo teny fantatra dia arao ze vaovao mba mivoaka fa tsy ny tany hono ny fadiny eo fa ny vavam-bahoaka. Mino aho fa mba nanampy kely ihany satria nareo efa hitako hoe mahay. Tandremo ny makamaka tahaka ry namana fa ny lesona ianarana dia atao milay. Raha sendra taranja mafimafy aza mora misefosefo, positif rankizy ho afaka bac ianao rasefo. Misaotra anao ramose fa nitondra fahalalana be dia be. Ho afaka bac ianao rasefo a, fa te hisaotra an'ireto aza. Laharana voalohany kopela telma, mety tsara koa miaraka amin'ny star. Kopindry fa eo koa ny BNI, defa mandamina miaraka amin'ny scam. Misaotra tompoko. Ho afaka bac ianao Rasefo a. Amen. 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 Ho afaka bac ianao Rasefo a. Amen.